Manomboko izao dia ho ariako ny zava-poana rehetra izay nandaniako ny androko, ny lamaody, ny fanenjehana ny zaty sy zaroa, ny fieritreretako fa ny vola ny tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana. Tompo, manomboko izao dia tsy izany intsony, hiala amin'izany ahako fa hiverina eo aminao, hiverina eo am-pototry ny hazo fijalianao, ka ianao no ataoko loha laharana. Tompo, ampio aho hiala amin'ny laingalainga sy ny fitaka maro samihafa, ao anatin'izany ny fijangazangana, ny fanompo-tsampy amin'ny endriny maro samihafa. Tompo, afao amin'izany famatoran'ny fahafatesana izany aho. Jesosy Tompo, ny herin'ny fitsangananao amin'ny maty ene hanafaka, amin'ny fisalasalana, amin'ny finoana matimaty, fa aoka mba ho tena ilay finoana velona Jesosy eo, ilay finoana velona, finoana anao izay nitsangana tamin'ny maty afaka manafaka ahy amin'ny herin'ny fahafatesana no hitoetra ato anatiko ato. Mamindra fo Tompo, mamela eloko, satria raha tafasaraka aminao izay dia very. Jesosy Tompo, ho any amin'isa moa izay, ianao irery ihany no manana ny fiainana mandrakizay. Tompo, tapa-kevitra ao amin'ity andro androany ity, ariako ireo zava-poana rehetra, hialako ny fiainana maloto rehetra, hialako ny fomba fisainana tsy araka ny sitraponao rehetra, hialako izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, fa hiverina aho, hiverina eo aminao Jesosy, aminao aho. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no ametrahako izany vavaka izany. Amen. Ty hira manaraka ity dia fanamafisana izay fanapahan-kevitra nataonao izay, hiverina aminao aho. Irao ataovy tena latsaka ao am-ponao mihitsy ilay tononkira, raha anao amin'ny Tompo hoe tena hiverina amin'ny marina ianao, ary volona indray ilay tantara vaovao izay iarahanao aminy. Ty 3:10 ity.